ao anatin'ny tapan'ny faharoa isika efa miaraka amintsika eto ihany koa I Gottlieb. Gottlieb, ie. Manao akanjo avy any Sénégal. Tena tsy mpimaso akory zany fa mahafinaritra na le izy ty mba anaovana. Fanomezana men'olona raha teo ihany koa ty. Atombokontsika amin'izay maso lavitra mivadika rehefa avy eo dia rehefa avy eo antsika rehetra tanora ny resaka hoe start-up, ny resaka hoe projet, ny resaka hoe manamaizy azy. Samy mijery. Dahoary. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Baolina kitra eo ampitadiavana ny fusible moa zany tompona ndraika momba ny zavatra nitranga tamin'ny 6 septembre. Ny ankoatran'izay zany dia eno fa miova ny daty anaovana ny lalao izay tsotsony mampisarahana amin'ny resaka groupy misy an'ny bare dia ny lalao famerenana izay lasa andro talata amin'ny volana oktobra no anaovana azy rehefa avy manao match aller any Guinée koa na Guinée dia 16 le match aty zay ny vaovao fa mila mameno vaovao marina tsara hoe zay tokoa ve le izy fa raha ny eno aloha dia 16 ary talata io andro noho izany mangataka amin'ny prime ministre mahefa mangataka amin'ny gouvernemanta sy ny tompona andraikitra rehetra ireo olona rehetra izay milaza fa andeha hijery baolina dia velao andeha amin'ny talata io ny antony ingitrika ihany izy na tsy ho avela andeha aza ny antony tsy fantatra amin'ny mahatonga ny baolina retour ty amintsika talata engany mba tsy marina le izy fa ohatrany marina le izy fa dia lasa talata ny match retour eo Mahamasina izay angalantsika ny point décisif amin'ny groupe misy atsika tsy hay aloha fa dia miantso ny monsieur Amady miantso ny monsieur Douda miantso ny Lovara samy manana inona ny azo atao fa dia talata io fa ho fenotsika fo Mahamasina tsisy olana dia hiditra amina resaka hoe start-up ahako zany hoe zahako zany dia mandray andraikitra foana ahako indrindra fa rehefa tanora manan-kevitra misy sarina tanora tovavy anankiroa avoakantsika eo efa mijery raha teo zareo amin'izao reo tovavy anankiroa ry jeredoara Saouera avava fanonako ny anaranao Saouera sy Sarik reo SS izy roa vavy reo dia mana-talenta satria ireo dia designer ireo mpanao sary ireo illustratrice zany mpanao resaka famoronana dia manao makety dia mamboatra dia nahavita zavatra ry zareo ary dia nandefa zavatra amin'ny sary sy échantillon tamina toerana samihafa dia voaasa any amin'ilay hoe Tokyo Fashion World any Japon zany reto ny karazany zavatra ataony ireo zavatra ataon'ireo dia akora malagasy misy ny landy misy ny jute na ny ohatran'ny gony reny misy ny coton misy ny akora rehetrarehetra misy eto amintsika na ny akora ndraika dia rehefa nalefa le échantillon dia ozy le olona hoe mety be fa dia asainy ianareo zany Tokyo Fashion World zany dia ataontsika inefatra amin'ireny le fiasy reny le film maty amintsika reny ny angezany ary rehefa tonga any dia mijery ny olona manao komandy maneran-tany ary fantatritsika tsara ny tsena iraisam-pirenena indrindra fa ny any Japon zany dia tonga dia raha voararaka aminao izy dia eny antapenantsika eny ambany eny tsy maniny raha voararaka aminao izy dia tonga dia komandy nantananarivo ranivohitra ndray manao an'le izy ka ny anahako nitotrako an'izy roa eto dia matetika ny eto Madagasikara ny olona manan-kevitra sy ny olona manan-talenta sy ny olona afaka tokony ho ampiana sy atosika lasa sahirana indray izy ity ny anaran'ilay karazana start-up na ny projet zareo ny haiko na my life ka ny zavatra hitondrako an'io eto dia anisan'ny andraikitra sy adidiko ary izay ny ananako ny dream-in sy karako eto amin'ileo JT miteny hoe misy tanora tsy mahita ny lalana izy hoentina manao ny zavatra tiany atao nefa ny talenta sy ny fahaizana ho aminy noho izany amiko tokony fanjakana mihitsy aza no miantoka n'izy roa andeha ho any ny antony misy dika ny matoly any Tokyo manasandry zareo fa tsy hoe akory hoe naman'le izy dia zay ky mba asa ho any ary rehefa afaka mijerytsika ao anatin'ny site misy ny hoe Tokyo Fashion World dia enoy ny fanazavana omen'ireo mpikarakara fa zany ny tena anisan'ny foara na fotoana ionana amina resaka entana sy fitaovana fa ny antsika ara-malagasy mitandro ny environnement ary manosika ny tanora hoe manan-kevitra inona ny mampahalala ny Madagasikara ny ivelany kitra jereo tsara fa Sadio Mané efa teny Mahamasina ary ny aiky na ratsy ara ny terrain dia izy nefa ny fanakaiky tamin'ny Neymar zany le mieritreritra n'izany foana fanakaiky tamin'ny Neymar izy afaka omaly nefa izy rehefa teo kaiky be tany Mahamasina reny zavatra reny mampahalala antsika Madagasikara jereo tsara tsika amin'ny zavatra any an-dafy any fa ny zavakanto sy ny fanatanjahantena ary ny lamody ny Gona Christiansen zao zay mpanao lamody dia hanao filatrona any Paris ary mitady mannequin izy any reo aloha
fa ny politika indray aloha dia nisy ana-kandida mampalaza antsika dia zay dia mba tsy mpiteno antsika rehetra satria ireo ankizy ireo dia ho atosika ireo andeha ho any amin'ireo rehetra zay manambola tsy voatery vola fa mety ho biena roplanina mety ho fiantohana ary ny anahy tena fanjakana mihitsy ny lakolosy zavarina amin'ilay fifidianana fa jereo rehetra ankizy rehetra satria amin'ny volana oktobra izy no tokony ho any a Tokyo. Dia misy indray a ny momba ny scout zay amin'ny Zomasy Sabotsy efa nresantsika teto ny tranom-bitsika ny scout zay mitaiza dia ny sarin'ny chantier aseho antsika fotsiny fa dia efa hotokanana ilay tranom-bitsika zay oarina io le izy eny Tsamarifo Zavaradrano eny Avaratra Ambato fotsiny misy an'izy io hotokanana izy io amin'ny Sabotsy io entina eto amin'ny télé satria nahoana io lay tranom-bitsika namboarina tsikelikely tsy nangatahana vola tamin'iza n'iza tsy nanaovana antsoavy tamin'iza n'iza fa dia erin'ny skoto erin'ny tily erin'ny zareo ao anatin'ny fikambanana io zay mitaiza dia hotokanana izy io ho atsoina daholo skoto moa zany ho eny Tsamarifoza fa dia amin'ny Zomasy Sabotsy ny fikarakarana ambony Zomalina misy afondasy dia ny Sabotsy misy karina valina be miaraka amin'ny Rakoto Fra Junior dia ny toerana moa efa fantatritsika rehetra zany dia fampitaontsika ny antony tenenako an'io misy zao ny fifidianana misy fifidianana filoha-pirenena misy ny adi-hevitra misy ny tacotacolégramme amin'ny resaka conférence samihafa eny efa raisy roa kosa aloha hoe moye dia ny scout tenenako anareo ny scout raha ohatra ka ray rotely zany manao magie tonga dia scout ny asako mitondra Madagasikara lamina ny tily mpanazava ny scout ny cheftaine ny louveteau no mitaizatsika malagasy rehetrarehetra nofo moa zany fa aleo hitony fandarana toizantsika amin'ny hoaizy izany Anisany anamarika ity farany herinandro ity ireo hetsika samihafa amin'ny fahalinana ireo avy nanao ny fanadinana baccalauréat taranjaka-piaina ilay hoe général izany sy manome fahafapo ny mpankafy ny cinéma ao anatin'izany ny plaza Ampefiloha amin'ny alalan'ny backup cinéma eo ihany koa ny seho miavaka hoentin'ireo kalaza amin'ny feo eto amintsika taretiny Njakatiana ny Smile Party entina manamarika ny 5-10 taona ny RDJ ary anatin'izany ny fanomezana fahafampo ny Europiaino ny onjam-peo izay hatrany ny anoloran'ny RDJ ny fampisehoan'ny ambondrona ny alahady ho avy izao ny andindindra ireo hetsika ireo ary no atolotra sy ampahafantarina ao anatin'ity hoaiza ity. Cette vidéo présente Backup Ciné au Plaza ce voalohany eto Madagasikara no hisy hetsika entina amin'ny fahalinana ireo izay avy nanala fanadinana baccalauréat amin'ny alalan'ny sarimihetsika nampitondray ny plaza Ampefiloha backup cinéma izany hetsika izany mitondra anao ao anatin'ny backup ciné izahay izay hitondrana horonan-tsary mazava ho azy ary horonan-tsary izay atao hoe mampitsikitsiky anao natao andrehetra indrindra moa zany fa ny tanora sy manomboka eo arinan'izay hoe tanora izay no atsoina amin'ity farany herinandro ity ny Zoma Sabotsy ary alahady no ifandimby etsy amin'ny efitrano malalaka ny fijerena horonan-tsary etsy Ampefiloha ireo horonan-tsary natokana ho an'ireo tanora sy ireo izay te hiala voly amin'ny alalan'ny horonan-tsary saga American Pie, Project X, eo ihany koa ny contrôle parental. Dia misy ny contrôle parental izay horonan-tsary mahafinaritra be mihitsy izy io ao anatin'izay moa zany hoe contrôle parental dia misy ankizy maromaro te andeha hivoaka nefa ny ray aman-dreny ihany koa eo dia izay no somary ho tantaraina kely ao anatin'izy io misy ihany koa ny Project X izay horonan-tsary natao an'ny tanora mahafinaritra ny tantara satria dia miseho eny amin'ny ambaratonga ambony moa zany ny lycéen sy ny universitaire no ho tantaraina ao anatin'izay hoe fiainana izay tena ataoko hoe tsy miafina amin'isika rehetrarehetra tanora angamba ny mety hoe fiaimpiainana ao anatin'izany fahatanorana izany. Azo fahafampo ireo mpankafy ny horonan-tsary American Pie satria ho hita eny an-toerana avokoa ny American Pie voalohany hatramin'ny andiany fahavalo. Saka ny American Pie izy iny moa zany misy anakefatra izay hoe tena izy dia misy anakefatra ihany koa spin-off zany hoe ireo valo ao anatin'ny American Pie rehetrarehetra ireo dia hoentina aminao ny Zomasy ny Sabotsy ary ny alahady. Iray alina ariary ny vidim-pidirana ho an'ireo horonan-tsary rehetra fa misy fihenam-bidy kosa ny tapakila raha toka olona maromaro izany hoe 5 eo no isafidy hijery ny horonan-tsary miaraka. Amin'izay fotoana izay dia mihena 2 arivo ny vidim-pidirana izany hoe lasa 20 arivo ariary. Oh merde. Merci, justement, je le cherchais. We gonna light it
tu fais ici? Je croyais quand même pas que j'allais manquer la soirée la plus importante de fa tête. isan'ny fampisehoana efa nandrasan'ny maro kosa ny kabaret izay atolotra ny Zakatina Rampitso ao amin'ny cercle mes Soanerana. Kabaret miavaka sy ngeza izay ampisehoany ny Zakatina ny feo mangany amin'ny alalan'ireo hira izay efa nahafantarana azy hatr'izay. Elaelo zay no tsy niarana tamin'ny Zakatina rery amin'ny resaka soirée zany. Raha tamin'ity taona ity zany dia mbola tsy nisy zay nandeha irery nanao soirée zany zala. Dia io zany no heverina fa mba fiarahana goavana indray indrindra fa ho an'ireo mpankafy fety amin'ny andro takariva na alina. Dia izy io moa zany no mety hampiavaka azy azoko lazaina hoe feno satria afaka anaovana ny zavatra rehetra miendrika fifaliana. Araka ny hitantsika amin'ny sary dia anatin'ny famerena tanteraka izy sy ny ekipany. Efa vonon'izy ireo anomeny tsara ho an'ireo mpankafy rehetra. Tsy ferana fa afaka mandihy, mihira ary misakafo ireo mpankafy amin'ity soirée cabaret miaraka amin'ny Zakatina ity. Manome toky ny Zakatina fa hiavaka ny fiarahana indrindra ho an'ireo mpankafy izay nangataka ny fampisehoany ny Zakatina ranoray. Nisy raha teo ny fanontaniana napetraka tany amin'ny tambazotra tserasera-tany ho an'ireo mpankafy amin'ny hira ho tanterahana amin'ny Rampitso io. Resaka répertoire zay moa zao eto amin'ny famerenana dia sahirana be mihitsy zay satria be loatra le hiran'ny Zakatina. Dia efa nanao karazana sondage ihany zahay amin'ny resaka répertoire ho an'olona indrindrandrindra mendrika an'ireo olona mpamonjy soirée zany. Natao ho zakany rehetra raha teo ny vidim-pidirana amin'ity seho miavaka iarahana amin'ny Zakatina ity amin'ny cercle mes Soanerana satria dia 2 alina ariary ny fidirana tsotra raha toa ka 3 alina ariary ny famandriana. Izery ny lafiny rehetra ihany koa ny mpikarakara amin'ity hetsika ity, indrindra ny lafiny tsy fandriam-pahalemana ka dia nandray fehipetra. Entanina avokoa isika mianakavy ny mpankafy moa zany efa tsy lazana intsony. Eo ny ray aman-dreny, ny tanora zay nanala fanadinana na ny ankizy ihany koa zay ankizy afaka miaro tory. Dia eto moa amin'ny teny hoe marina fa efa manano sarotra ny resaka fandriana sy tsy fandriam-pahalemana eto amintsika amin'izao fotoana zao. Aza manahy fa raha tonga aloha moa zany ianao dia efa misy mandrainy ao. Raha ohatra ka tsy te hody aloha be fa matahotra ny matahotra ny resaka sécurité zany dia niezaka izay tarika hanao le fampisehoanay ho lavalava dia mba afaka mijanonao ihany koa ny izay olona hoe tsy te hody aloha fa matahotra ny resaka sécurité sady misy varananana raha teo raha tsy diso Rampitso amin'ny 7 alina araka izany ny fotoana ifanomezany ny Zakatina amin'ireo mpankafy etsy amin'ny cercle mes Soanerana ny tapakila izay efa azo fandriana dian'izao ety amin'ny super musique Analakely na eny an-toerana ihany koa Rampitso. Anantiny fankalazan'ny onjapeo RDJ ny 70 taonany kosa dia isongadina noho ny teo aloha ny Ismail Party andiany fa 440 atolotra izy ireo amin'ity taona ity. Etsika izay anisany nanamarika ny vita bac ary nahita mpahombiazana hatrany tamin'izay taona marina isian'izay. Nampitondraina ny lohanteny hoe ho ana Ismail Party ity andiany amin'ity taona 2024 ity. Hiavaka amin'ny lafiny kilalaon-jiro miaraka amin'ny fandihizana sy ny fialamboly isan-karazany Ismail Party amin'ity taona ity. Dia ho an'ny eto Antananarivo dia ho atao amin'ny Palais des Sports ilay izy fa ao anatiny. Izany hoe mbola efa angambany efa tamin'ny 20 taona mahery lasa no nisy an'izany farany teto. No ny antony ny RDJ fa niara-niasa tamin'ny tafita foana nandritra izay fotoana izay ary hitan'ny zareo ny famatorana amin'ny fikarakarana
dia izay koa moa zany a na dia izany na tsy izany raha maka ny fepetra rehetra ahafahana mba ahafaly ny ankizy anankiray fa ny resaka sécurité rehetrarehetra ihany koa dia tsy natao ambany zavatra satria maro dia maro ny civil sy ny hémorragie hiasa amin'ny fotoana io mba hitandro ny filaminana n'ireo ankizy maro be ho avy ireo satria araka ny efa fantatrika izany smile party zany feno foana zany manomboka amin'ny 1.10 alina dia efa afaka tsy azo idirana intsony fa ferana mihitsy nisan'ny olona miditra. Hototosaina etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina indray ny hetsika rahampitso manomboka amin'ny 7 alina. Ifarimbona amin'ny fanafanana ny tsy ao anatiny ireo Pikoska Kapila mivondrona ao amin'ny RDJ Steam. Izy ireo izay samy anana anjara 30 minitra avy. Dia isy surprise maro be ao anatin'ireo DJ 12 nisany dia samy nanao show anatsasakadiny avy. Ao anatin'io show io zany efa voamana mihitsy raha vao misy hira eninao zany ao dia mety isy mpanakanto manaraka n'iny hira iny anaraka an'izay tsy voatononao mihitsy satria rehefa mampandihy anao dia mety mandefa ny hiran'ireo mpanakanto maro be. Aorinan'ny eto Antananarivo dia itoy ihany Mahajanga sy Toamasina indray ny One Smile Party. Anatin'ny fankalazana ny 10 taonany onjapeo ny RDJ hatrany dia manome fahafampo ireo mpiain'ny onjapeo izy ireo tamin'ny fitsapana ny hevitra ireo mpiaino sy mpankafy hoe iza no mpanakanto tian'izy ireo hanolotra seho goavana eto Antananarivo. Nitarika ambondrona no tena be mpisafidy tamin'izany. Antony sy ny fampisehoana ambondrona ny alahady ho avy izao etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. 12 taona fotoana efa elaela mihitsy izay nisian'ilay izy dia matsiaro teny izahay hoe mivalibabena kely ho an'ireo mpiaino izay maro be dia anisan'izany moa ohatra ilay ambondrona resahany tao ny safidianan'zareo hoe iza ny mpanakanto tianareo iseho sehatra dia nisy ny fifanarana natao tamin'ny tarika dia nanapa-kevitra natateraka ny concert anankiray io izay efa guichet fermé amin'izao fotoana resahantsika izao izany hoe namaly antso daholo ireo mpiaino sy mpankafy an'izany onjapeo zany. Ampiavaka azy amin'ireo seho teo aloha ireo hira nankafiziny mpiaino tao anatin'ny 12 taona nisian'ny onjapeo izay no nangatana tamin'ny tarika ambondrona mba averina. Tsy adino ihany koa ny fanaingonana ny seho amin'ny alalan'ny fandraisana anjara ny RDJ Steam hatrany. Mariana moa fa efa lany avokoa ny tapakila amin'ny seho ataon'ny tarika ambondrona andrasana sisa araka izany ny fotoana amin'ny alahady ho avy izao. Isy ihany koa ny vata androtsana izay fohy mandritra ny fampisehoana ho fanampinina ny fanaiky mpanakanto tody sy fahasalamana. Amin'izao orizao ihany koa dia misy ny seho izay atao atsahamanitra ao manalazy vita baka saingy tsy ho voatatitra aloha izay raha ho an'ity androantina ho an'ny rabitro satria dia tsy tafiditra tao aloha ny mpakasary sy ny mpanao gazetinay. Ya tsy fanazavana moa zany raha Algérie fa resaka organisation zany anjara le mpikarakara no mba tsy manao zany galinazy baiko be mialatsiny amin'ilay akanjoko fa tokony souple ihany satria zava-pitranga ihany le izy aloha za koa anisan'ny tena mpiady amin'izay resaka ohatran'izay mihitsy hoe tsy hitondra fokontany inge le mpanao gazety tsy hitondra ny fianakaviana manontolana dia hiditra hoe noho izany na ny resaka sécurité anankiray ny resaka fametahana afisy anankiray dia tokony souplesse be zany hoe io tanana vy fa misy gant velours zay tsy piteny zany aloha fa raha ny resaka zavakanto moa mahafinaritra le resaka hoe vita baka sy ny sisy sy ny resaka fa ohatra ny anay moa zany aloha zany dia amin'ny heriny fa zaho manana tarika eo côté compagnie zay dia izahay dia hira nandeha tao amin'ny RNM tamin'izy talohan'izy mahay io zany dia mitondra ny lohateny hoe anosy anareo zoma valoboroapolo eo en piment. raha antsika tokoa zay zanam-pandarana manaraka ho ianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Tamin'ity andro ity dia ny fahalalana ankabeny sy momba ny fifidianana no nantanina ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny LEJT nantanina azy ireo araka izany ara ny fahafantarana ny hoe amin'ny firy ny ora fisokafana sy ny fikatoana ny birao mpifidianana ahafahan'ny olona manatanteraka ny latsabatony mandritra ny fizay fifidianana izay arahantsika ny valiny. Araka ny fahafantaranao azy amin'ny firy ny ora fisokafan'ny birao mpifidianana dia amin'ny firy ny fikatonany.
raha normal aloha misokatra izy amin'ny amin'ny 10 eo dia amin'ny amin'ny 10 eo koa izy no mikatona raha fahafantarako anazy amin'ny enina ny fivoahany dia amin'ny eo amin'ny fito latsaka ny fidiny tsy haiko mihitsy fa madama rehefa mifidy dia am'firifiry amin'ny foana ary amin'ny enina arivo foana vao misijo le tena tsisy olona iny mihitsy ohatra amin'ny fisokoavany angambany amin'ny 10 sa dia amin'ny 10 to ny fikatona amin'ny enina maraina dia amin'ny enina ariva amin'ny fito dia amin'ny fito ariva ny biro-pifidianana zany raha fahalalako anazy a manomboka misokatra izy amin'ny enina tokony efa vonona daholo zany ny tompona andraikitra rehetra ny eo amin'ny biro fandatsaham-bato rehetra ireo leo amin'ny bureau de vote zany a tokony efa miomana amin'ny enina zany tokony efa vonona dia ny fikatonany a tsy tokony katona mihitsy ny biro-pifidianana tompoka raha tsy efa tapitra mandatsabato avokoa ny olona raha ohatra zany ka fitoka mbola misy olona lakeo milahatra fitaina hatramin'ny farany aloha iny a zay vao mihidy ny biro fandatsaham-bato fa rehefa iny famidy kosa iny ka misokatra ny orona tsisy afaka mifidy tsony manakaiky ny marina zay indrindra manakaiky ny marina satria dia misy ihany ny fepitaona ikatonan'ny biro-pifidianana aloha dia ny amin'ny 10 ora amin'ny enina izy no misokatra zany araka ilay fanazavana farany teo mihitsy dia hoe amin'ny enina efa tokony vonona avokoa ny ao amin'ny biro-pifidianana ary dia misokatra izy amin'izay ora zay raha toka izany ka sendra ohatra hoe lany ny mpifidy ao amin'ny biro fandatsaham-bato satria fantaritsika sady fampahafantarana ihany koa fa 700 eo eo ny mpifidy 700 mihitsy moa zany feranao 700 ny mpifidy isaky ny biro-pifidianana zay indrindra raha toka lany ohatra amin'ny 12 zany dia amin'ny 10 tsy maintsy miandry kosa nefany amin'ny 10 dia tsy maintsy mikatona fa tsy hoe amin'ny 12 no tapitra ny mpifidy dia iandro eo fa tsy maintsy amin'ny 10 hatrany zay zany izy karaha tokony kanefa misy ny mpifidy izay mbola milahatra dia izay ilay tonga amin'ilay hoe miandry hatramin'ny farany a ho rahantsika fanazavana misy kokoa avy amina tompona andraikitra avy eo amin'ny seni araka ny voalazan'ny lalàna dia manomboka amin'ny eninora maraina zany ny fisokafan'ny biro fandatsaham-bato dia mikatona io zany amin'ny 5 ora ariva amin'io le vaninandro ny fifidianana io ny zavatra mety mitranga zany dia ny amin'ny fikatonan'ny biro fandatsaham-bato mety misy olona milahatra eo dia amin'izay fotoan'izay zany ny fepetra noraisina dia ny fandehanan'ny mpikambana ao amin'ny biro fandatsaham-bato manangona ny karatra famantarana andreo le olona le milahatra ireo ohatra zany hoe ny kara-panondrom-pireneny no angonina dia rehefa avy eo zany dia miditra tsirairay zany ireo le olona tonga talohan'ny amin'ny 5 ariva ireo a amin'ny alalan'izay le famakina le kara-panondrom-pirenena zay ny taorianan'izay zany dia efa tsy nahatratra n'ilay tamin'ny 5 ariva izy a dia tsy afaka manateraka le latsabato ny amin'ny fisokafan'ny biro fandatsaham-bato amin'ny enina indray dia tsy maintsy porofoiny ao amin'ny biro fandatsaham-bato zany amin'ny fotoana io a ny mampangarahara le fifidianana zany hoe apahabe maso zany no ampisehoana andreo le olona tonga voalohany eo reo hoe iny le vata fandatsaham-bato mbola tsy misy na inona ao anatiny ao a dia iarahana manakatona zany manidy amin'le sele zany le vata fandatsaham-bato atao ihany koa ny antsapaka amin'le olona zay hanao soni ao ambadiky ny bileta tokana satria ny lalàna vaovao zany dia mametraka fa mpikambana anankiroa amin'le biro fandatsaham-bato no mametraka ny soniany ao ambadiky ny bileta tokana milohan'ny andraisan'le mpifidy zany an'le bileta tokana anamarian'le safidiny fa zay le fanaova-tsoni zay nefa tsy tokony ho fantatr'ireo le mpanao soni ireo hoe iza le olona andeha andray an'le bileta tokana zany hoe milohan'ny andalovan'le olona zany a nefa tsy fantany hoe iza no andeha andray an'le izy no anatanterahana le soni zay zany ny fepetra tsy maintsy ho tanterahana amin'ny fanombohan'ny fifidianana tena manarara ohatra mangataka sy miantso na ny CENI na ny HCC na ny gouvernemanta sy zay communicateur rehetra amin'ny tompony ndraiky manjakana avereny vakina lampifidianana ary mangala tele rehetrarehetra na mandovola raha tsy maninona mangala fotoana na adiny ray ary tahin'Andriamanitra ianareo miangavy ianareo tahinonareo ianareo aleo averina vakina tsara ny lalam-pifidianana rehetra ary ny atao hoe jurisprudence dia ny fampiarana lalàna zay miatra eo ohatra ary milahatra zany tsika anakenina dia misy anankiray miazakazaka avy any amin'ny 100 metatra eo le atao hoe olombelona manko ny amintsika satria raha nahazo carton rouge nke Ronaldo na dia tsy akafiso ary izy milalao ampalelo ana le ry noho izany zay zavatra tena angatahana nisy ny fitakina teny amin'ny analakely dia nisy ny lalam-pifidianana nahatonga n'ilay fitakina mbola tsy tena nahita hatramin'izao aloha famakina sy fanazavana
fa tsika lasa tonga dia roboka any amin'le resaka fifitianana ilaina izay tsisy ny romoromo hoe rehefa aveo mitranga le zavatra indrindra manisany fanasam-bato dia hoe ay ve dia miteny hoe zay ny lalàna mandeha na sens unique any ho amin'ny mafisina angamba goto satria raha ny fahatsiarovako azy efa nisy ihany ny famoahana iny lalàna vaovao iny angazety le famoahana mantsy ohatra ny journal officiel taloha izy moa no mamaky journal officiel fa ny tena adidy dia na ny makeny mifoky tany ary oe bon jean ohatra ny le any an-dafo dia mamaky ny lalam-pifidianana eny mifoky tany izay afaka manao an'izay mitangorona zay olona afaka mitangorona satria tsy amin'ny tindra mitoraka ity mila zavaina ny olona mbola tsy ampy amafisina tsara zany iany ary insolitary sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Dance floor natao anaty double flou manosana no entina aminao anatin'ny insolite sambany no nisy tahaka izao double flou manosana lehibe tao Italia no nanaovana ity andrana ity. C'est sans doute le dance floor le plus improbable que vous ayez jamais vu. Tao akaikin'ny Padoue ao Italie no nanaovana ity seho iray lehibe ity. Double flou manosana lehibe indrindra sady lalina indrindra ao an-toerana no nanaovana ny dance floor. Niova endrika tao anatin'ny iray andro izany. Ny aina tao anatina zava-baovao tanteraka ireo mpakafy mandihy efa natokana ho an'izay raha teo ny fitaovana nampiasaina rehetra. Ity no dance floor lalina indrindra, tsy mbola nahita tahaka izao aho. Manontany tena foana aho raha mbola afaka miaina na mitondra zavatra hafa. Mahafinaritra ka tsy mampino ahy. Natokana ho an'ireo mpakafy mandihy ary mihaino hira anaty rano ity seho iray lehibe ity. Marina fa mirefy 240 metatra ny alaliny ity dobo iray filomanosana eto Italia ity. mety tsara azontsika atao zany tsika leritreritra tsy olona anosy ianareo anosy ana mamarana fotoana ny météo. Araka ny resaka teo moa zany dia ao anatin'ny lohataona manasara taona ihany koa dia ao anatin'izay ny fiakaran'ny maripana tahatahaky ny misokatra moa ny piscine zany sana mandeha ihany miverenana foana isaky ny mifarana ny logité dia mitondra ny atao hoe civisme foana isika mitondra zay azo atao amin'ny resaka hanazavana ny olona eo ahoana ny fomba hifampitondrantsika eo anatre ny zava-misy eto amin'ny firenena ahoana ny fanazavana tokony omena tsy misy ny tena mahay ary tokony hiaiky an'izany na iza fa fiarahana miasa sy fifanampiana ahatsara ny fiarahamonina satria raha Madagasikara tokony hanana fanetretena hoe iza moatsika aiza moatsika eo anatrehan'izao tontolo izao noho izany ny tsirairay no tokony mandray anjara ao anatiny satria matetika tsika miteny hoe ka ny fanjakana ny tompona andraikitra amin'io ka le fiarahamonina efa manahirana le fiainana atsika rehefa mahantra be dia manjary manahirana ne zao tsika be siasia loatra atao anatin'ny loha hanika lasa tsy tena miasa itsika noho izany tsisy hevitra fa tsy maintsy atao ny fifidianana tsisy hevitra fa tsy maintsy andeha ny resaka pesta tsisy hevitra fa tsy maintsy ho avy ihany ny orana ny ampovoambon'ny volana novambra dia ho lasa maina be izy rehefa aveo tsisy hevitra fa isika malagasy ao anatin'ny resaka fifidianana dia tsy hanao bizobizo mihitsy tsika mandritran'io na ao aorinan'io noho izany laklosy tsy nisy voany le te iny ary misotranao niaraka taminay hatramin'ny fiafarana misaotra goty ary raha pitsonay fotoanantsika ao anatin'ny logité manaraka mitoy ny fotoana eto amin'ny dreaming veloma goty veloma ny any an-trano. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Nanolotra anao teo ny Logité. Maro ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo flair, pitch sy jetline. Flair,
stylo pour tous. Nanolotra anao teo ny le JT. Choupi, plaisir et sourire à partager. Nanolotra anao teo ny le JT. Ankafizo ny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tena manadio be mihitsy. Manarany le JT miaraka amin'ny extra propre.